o aminareo any ariavana ny fahasoavana sy ny fiadanany jeso a kristy tompo amen ny fiderani ny navotan'andriamanitra ny fiderani ny navotan'andriamanitra misongadina ao amin'ny mofinainantsika an'io zany bokyny apôkalipsi tokofadimyb'ny folo ny andinin'ny voalohany atsahatra atramin'ny andininy faefatra vakina amin'ny anaran'ny tompo manao hoe ary hitako fa indro nisy famantarana iray koa tany an-danitra sady lehibe no mahagaga dia anjely fito zay manana ny loza fito farany satria ireno no entomanatanteraka ny fahatezeran'andriamanitra ary nahita aho fa indry to ranomasina fitaratra miaroafo ary zay naharesika afaka tamin'ny bibidia sy ny sariny ary ny isan'ny anarany de nitsangana teo amoron ranomasina fitaratra ny tana lokangan'andriamanitra ary mihirany fiiranomosesy mpanompon'andriamanitra sy ny fiirano zanak'ondra izy manao hoe lehibe sy mahatalanjona ny asanao tompo andriamanitra tsotoa mahitsy sy marina ny lalanao ry mpanjaka mandrakzay iza no tsyatahotra ary izano tsy ankalaza ny anaranao tompo faianao ihany no yani masina ary ny firenena rehetra ho avy ankohoko eo anatrehanao fa efa nahariary ny fitsarana marina nataonao ray masino manamasinanay ami'ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana amena ny fideraniny navotaan'andriamanitra ambara eto am'ty fahitany jauna ity ry avako malala fa indro izy nahitany anjely fito izay mitana ny loza fito eny a-tanany izay maneo ny fahatezeran'andriamanitra zany areto anefa di ambara fa misy kosa ireo zay afaka tamin'ny fahatezeran'andriamanitra na ireo zay afaka tamin'ny fandrokisatana afaka tamin'ny fanompona ny e biby disy ny sarina ka hiaran'ny fanavotany jehova de indro ambara eto fa manao ny fiirany mosesy izy ary manatanteraka ny fiiran ny zanak'olona tao amn'y mosesy no nanomboka ny fanavotana da diditsika namonjena ny zanak'israely tany egypta fa izay ary de tanteraka tao am' jesoa kristy lay zanak'olona zany rehefa nataony teny ambony azo fijaliana tao amin'ny mosesy no efa hitany tandindon'ny fanavotany ka di ny ranomasina mena no tahaka ny ranomasina fitaratra miaroafo zay ambara eto ny siny ny famonjena na ny fanavotana iny io no fahasoavana ny rotsaka tamin'ny zanak'israely fa izay ka nanavotan'andriamanitra azy fa tanteraka atao amin' jesos kristy zany de ny azo fijaliana no tahaka ny ranomasina izay ranomasina fitaratra miaro afo ka ny ran' jesos kristy izay nalatsaka no fanavotana ho an'ny olona rehetra araka izany fanavotana lehibe tsy misy toa azy namonjo ny olona ho afaka ami'ny fahotana tamin'ny fahaverezany tamin'ny aizina zay nisy azy nytondra azy ho any ami'ny famonjena magaga lavitry ny fahatezeran'andriamanitra de indro velompiderana ny olona navotany tsotoa ka manao hoe lehibe tsy matalanjona ny asanao tompo andriamanitra tsotoa mahi sy marina ny lalana ao ry mpanjaka mandrak'zay eo ary izay rehetra anavotana de mamaritra and an'andriamanitra ho mpanjaka lay tsy toa lay mahitsy sy marina ambara arak'izany fa miavaka ami'izay rehetra misy ilay andriamanitra nanavotra lay namonjy azy tao anatiny fahaverezany andriamanitra lehibe sy mahatalanjony izy ka tsy misy tahak' azy ary lehibe loatra tahaka azy ny asa izay nataony ny tokony ataon'ny olona zay na vota narak'izany de manatanteraka ny andininy faefatra manao hoe izany tsy atahotra ary izany tsy ankalaza ny anaranao tompo fa ianao ihany no masina ary firenena rehetra ho avy ekohoka eo anatrehanao andriamanitra mpitsara marinaandriamanitra marina ami'y fitsarana izy ary mitsara ami'ny fahamarinana sy amin'ny rarina ami'ny faitsiny koa izay na votana de hoavotra tokoa ka tonga hatrany amin'ny fiderana manakadanitra fiderana tsy misy to aza hahatsiaro sy atsapa zay rehetra navotany jehova fa tsy misy tahaka n'lay andriamanitra zay nanavotra azy ry avako malala ho amin'ny tompo miavakaarak'izany lay andriamanitra mpanavotra lay mpamonjy manafaka ny olona amin'ny faatezerana ko avy ary mitondra azy ho amn'ny famonjena mahatretriky ny tokony ataonao ry mino de manandratra fiderana fiderana lehibe tsy tahaka ny am'izao tontolo zao tsy tahaka zay efa fahitanao fa fiderana mihopampana satria lehibe loatra lay andriamanitra aho de ho an'andriamanitra irery an' ny voninahitra amen ivavaka isika tompo o misaotra sy mideranao zahay le andriamanitra nanavitra anay tamin'ny fahotana tamin'ny fahaverezana ary mitondra anay ho amin'ny fiainana fiainana mandrak'izay de indreto izay tompo manambatra ny feonay amin'ny mponilanitra rehetra midera sy mankalaza anao fa andriamanitra mait sy mariny ianao ary lehibe sy mahatalanjona ny asanao ami'y tean'io ity zay de mivavaka manokana ho annn'ny toetr'andro iainanay ankehitriny eo anatrehan'ny rivodoza zay manano tanina ianao jesos <laughs> iaro ny taninay ny firenenay indrindra eo anatrehan'ny fodidrafitra sa zay tsy de matanjaka loatra iaro ny ainny malagasy ianao jesos ary ammeevi fiadanany araka ny teninao arovy ny taninao arovy ny firenenay de amin'ny anaranao jesosy kristy mahavonjy nanaovanay sy angatanay zany vavaka izany ami sotra tompo amen